Faly miarabanao indray amin'izao fotoana izao eto amin'ity fandaharana miomana iona amin'Andriamanitra ao ity, fandaharana izay entina anambarana ny fahamarina ny tenin'Andriamanitra aminao, fandaharana izay entina hitoriana ny filazantsara an'Andriamanitra, ny fanjakan'Andriamanitra aminao. Zavatra torinay ambarana aminay aminao eto dia ny zavatra ato amin'ny tenin'Andriamanitra, zavatra mamaky anay, zavatra matery anay, tsy mitory ny tenanay izay, tsy mitory olombelona izay, tsy manambara olombelona izay, tsy milaza antokom-pinoana na antokom-pivavahana fikambanana izay ka hitaonany izany ho aminao, hoany amin'izany ianao, fa nitorianay aminao dia ny filazantsara dia Jesosy Kristy irery any. Ny ambaranay aminao dia ny fahamarinana dia Jesosy Kristy irery any. Tsy misy akoatran'izay. Raisintsika ny tenin'Andriamanitra Galatianina toko fahadimy andininy fa efatra ambe folo. Galatianina toko fahenina azafady andininy fa efatra ambe folo. Galatianina toko fahenina andininy fa efatra ambe folo. Fa sanatria raha mba misy ataoko reare afa tsy ny azo fijalian' Jesosy Kristy tompontsika, izay nahavoaombo izao tontolo izao tamin'ny azo fijaliana raha ny amiko, ary izao kosa raha ny amin'izao tontolo izao. Amen. Ny amin'ny azo fijalian' Jesosy Kristy mbolambola tianay zaraina aminao amin'ity anio ity, hoy ny tenin'Andriamanitra teo, ary miara-manaiky an'izany koa ny tenako izay mitory aminao, fa tsy misy sanatria raha misy ataoko reare afa tsy ny azo fijalian' Jesosy Kristy, izay nahavoaombo izao tontolo izao raha ny amiko, ary izao raha ny amin'izao tontolo izao. Iza no reharehako? Iza no reharehanao? Olombelona ve? Fikambanana ve? Antokom-pinoana ve? Fomba fanao ve? Fahazarana ve? Namana ve? Avana mantsakaiza ve? Vady aman-janaka ve? Iza no reharehanao? Fa ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa tsy misy ataoko reare afa tsy ny azo fijalian' Jesosy Kristy, raha navoaombo izao tontolo izao raha ny amiko, ary izao raha ny amin'izao tontolo izao. Isika olombelona dia ao anatin'ny fahotana, ao anatin'ny faharatsiana, ao anatin'ny ozina rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra, izany dia fahamarinana izany, ary ambara amintsika foana izany. Ao anatin'ny fijaliana, ao anatin'ny sento lava, ao anatin'ny fahoriana rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra. Ary rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra dia tsy misy fiainanao. Rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra dia saritsarim-pifaliana ny ao, saritsarim-piainana ny ao, saritsarina zavatra mahafinaritra ny ao. Fa rehefa tena dinihanao dia pokaty ny fiainana. Rehefa tena dinihanao dia zavatra mandalo ny fiainana. Rehefa tena dinihanao dia tsisy zavatra maharitra eto amin'izao tontolo izao. Foronin'ny olombelona zavatra rehetrarehetra mba hampifalifaly azy zavatra eto amin'izao tontolo izao. Tsika moa ao anatin'ilay fandaharana hoe miomana iaona amin'Andriamanitra ao, ao anatin'ny hoe fiomanana ny amin'ny fiverenan'i Jesosy. Ary tena zavatra be da be ny mila avotsitra, zavatra be da be ny mila elana, ary mila manatona an'i Jesosy irery any raha te ho isan'ny hoakariny ianao, raha ho avy eny amin'ny raha ho lanitra Jesosy, raha ho avy ny fotoana elanao eto amin'izao tontolo izao. Fa any tena tiana hitoriana aminao. Be da be ny lazaiko teo hoe zavatra foronin'ny olona hampifalifaly azy, manana asa tsara dia milamina ny fiainana, dia mirindra tsara, manambady aman-janaka, manana vola, manana ny ampy, avy eo manana namana avana manatsakaiza, rehefa vita ny asa, rehefa zoma dia mandeha miliba, dia mifalifaly. Dia rehefa jerena nefa rehefa tonga samyrery ao an-trano, mipetra jery, dia matsiaro misy banga foana ao anaty, matsiaro misy mangingina foana ao anaty, matsiaro misy alahelo foana ao anaty. Satria nahoana? Tafasaraka amin'ilay loha rano ny fiainana, tafasaraka amin'ilay loha rano ny fifaliana, tafasaraka amin'ilay fahazavana, ilay famonjena. Dia foronina ny zavatra rehetrarehetra ampifaly, foronina ny zavatra rehetrarehetra ampiadana, foronina ny zavatra rehetrarehetra mba hafeno. Fa rehefa jerena ny eo am-po dia misy alahelo lava, lavitra an'Andriamanitra tsiny. Mety zavatra mampifalifaly anao, afaka kely ny alahelo, fa rehefa avy eo miverina indray ny alahelonao, miverina indray ny fahasotrorenanao, miverina indray ny fanaintainanao, miverina indray ny zavatra mampanahanao rehetrarehetra, satria zavatra eto an-tany no miforoninao, zavatra mpifalifalinanao, zavatra ny tany, vola harena, fananana, vady aman-janaka, fety sy ny zavatra maro.
ary reny irehareantsika, reny irehareantsika ao anatin'ny fahataon-drantsika, ao anatin'ny fivavahana, amireare koa tsika fa manana trano fivavahana, manana pastera, manana olona rehetra izao, rehareantsika. Kanefa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe zavatra mandalo avokoa izany. Fa izay mirehare hoy izy ny tenin'Andriamanitra dia aoka irehare ny amin'ny fahalalany anahy dia Jehovah izany. Izay irehare dia aoka irehare ny amin'i Jesosy izany. Fambarako aminao fa ny zavatra rehetrarehetra mandalo miserana ary levona avokoa. Fa nitokana maharitra mandrakizay, manome fifaliana maharitra ho anao, manome fiadanana maharitra ho anao, manome fiainana be dia be anao, manome fahasambarana ho anao. Dia tsy olombelona, tsy fombafomba, tsy fananana, tsy zavatry ny tany, tsy anara-piangonana, averiko foana. Fa ny manome an'izany dia ilay nandresy ny fahafatesana, ilay maty nisolo anao tamin'ny azo fijaliana ary nitsangana tamin'ny maty velona mandrakizay, tsy natazo anazy ny fahafatesana. Nanotoanana vato aman-taona anaran'ny fasana, tsy afaka nitazona azy satria ilay masin'Andriamanitra izy, ilay masin'ny Israely izy, navoaka ny tany izy satria tsy sahany tazominy, tsy afaka nitazominy satria ilay lamahirin'Andriamanitra, ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay Andriamanitra tsy to nandresy ny fahafatesana velona mandrakizay. Fa natonga azy ho velona mandrakizay, natonga azy nandresy ny fahafatesana, natonga azy nitsangana, dia tsy maintsy nombona tamin'ny azo fijaliana izy aloha ny fahafatesana mitondra fiainana. Fahafatesana mitondra fiainana, ary ao amin'izay le hoe Galatianina ndraysika teo hoe tsy misy reharehako afa tsy ny azo fijaliana Jesosy Kristy. Na voomby izao tontolo izao raha ny amiko, ary izao raha ny amin'izao tontolo izao. Izavatra anankiroa vita teo amin'ny azo fijaliana, dia izao maty teo amin'ny azo fijaliana. Tsy misy fanafany amin'ny fiainako, efa nandova ota, efa ao anatin'ny fahafatesana, efa ao anatin'ny lalàn'ny ota ny fiainako, efa ao anatin'ny faharatsiana, ary tsisy fanavotana ho aho afa-tsy ny fanombona miaraka amin'i Jesosy eo amin'ny azo fijaliana. Maty amin'ny maha-olona an'izao tontolo izao, maty amin'ny maha-mpanota, maty ao amin'ilay nandova ota, ary niarana levona. Fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy, dia niara-nitsangana tamin'ny maty, velona miaraka aminy ihany koa ahako. Izany lazay ny tenin'Andriamanitra ihany koa hoe voaomby miaraka amin'i Kristy eo amin'ny azo fijaliana, ary tsy zaho intsony ny velona fa Kristy no velona ato anatiko. Zany hoe maty ny amin'izao tontolo izao, raisina amin'ny finoana zany, finoana ny mahavonjy, tsy asa ny mahavonjy, tsy fanaovana ezaky ny tena ny mahavonjy, fa finoana mitarika anao ho iny hoe ny azo fijaliana Jesosy manafaka. Jesosy dia honena teto amin'izao tontolo izao rehefa tonga teto amin'izao tontolo izao izy. Nahita ny vahoaka izy, dia ozy izy hoe honena tao am-pony izy, satria hitany ozy izy fa tahaka ny ondry tsy misy mpiahany olona. Impiry toriana aminao ny filazantsara, impiry ambara aminao Jesosy, impiry ambara aminao ny famonjen'Andriamanitra, impiry ampilazana ianao mba iomana fa ho avy toy ny mpangalatra ny andron'ny tompo. Fa mbola ny ataonao ihany no ataonao. Mbola miliba any amin'izao tontolo izao ianao, mbola ao amin'ny fafinaretan'ny nofo ianao, mbola ao amin'ny fijangajangana ianao, mbola ao anatin'ny kolikoly ianao, mbola ao anatin'ny tsy fahamarinana ianao. Ary honeny Jesosy mijery tahaka ny ondry tsy misy mpiahy. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe ry Jerosalema, ry Jerosalema, impiry moa no efa te hambomba anao tahaka ny fambomban'ny reny akoho ny zanany, fa ianao tsy nety ianao. Impiry ny toriana aminao ny filazantsara an'Andriamanitra, fa mbola ny fiainanao ihany ny fiainanao. Raha zaiko aminao fa raha amin'izao fotoana ao anatin'ny fisarahanao amin'Andriamanitra, ao anatin'ny fahotana, ao anatin'ny faharatsiana, ao anatin'ny fijangajanganao io, anatin'ny filibanao io, ao anatin'ny tsy fahamarinanao io, ao anatin'ny alatra io, raha amin'io fotoana io ny tonga ny fotoana ialanao eto amin'izao tontolo izao, raha amin'io fotoana io ny tonga Jesosy eny amin'ny lanitra, dia milaza aminao ny tenin'Andriamanitra fa fahafatesana niatra aminao, fijaliana, fahoriana ny mandrakizay niatra aminao, raha toka tsy miala amin'ny fahafatesana ianao, tsy miala amin'ny fahotana ianao. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe mositrako akory va ny hahafatesany ratsy fanahy, hoy Jehovah Tompo, fa tsy mba nialany amin'ny alehany mba ho velona izy. Tsy sitrak'Andriamanitra anie ny andefasana antsika any amin'ny fahaverezany, any amin'ny afo mirehatra, any amin'ny fijaliana, fa isika no miziriziry, tsika no mitana ny hevi-diso, tsika no mbola tia ny fahotana. Kanefa mbola sady miteny ihany hoe mpivavaka sy ao anatin'ny fahamarinana sy manaraka an'izao fompam-pivavahana sy atokom-pivavahana izao, kanefa tsy mitondra fiainana izany. Jesosy no mitondra fiainana. Tsy sitrak'Andriamanitra ny hahafatin'ny ratsy fanahy, fa nialany amin'ny alehany mba ho velona izy. Ny mila atao dia nialana amin'ny alehanao, amin'ny faharatsiana, amin'ny fahotana,
ary raha mbola manam-pofinaina hoy a dia ny fibebahana hatrany ny torinay, zany hoe ny fialana amin'ny fahotana, fialana amin'izao tontolo izao. Inona no tonga anao afaka amin'ny fahotana, na tonga anao afaka amin'izao tontolo izao? Dia ny finoana ao an'i Jesosy sy ny azo fijaliany Jesosy. Voaompy teo amiko ity azo fijaliany Jesosy amonjena anao, ianao koa voaompy teo amin'ny azo fijaliana mba hafahana anao amin'ny fahotana, afahana anao amin'izao tontolo izao. Izao tontolo izao koa nombona teo amin'ny azo fijaliana mba hahatonga izao tontolo izao ho matinany aminao, tsy hitanao intsony zany izao tontolo izao zany. Izao tontolo izao koa tsy mahita anao intsony satria voaompy teo amin'ny azo fijaliana ianao. Izany no torinay aminao amin'izao fotoana, ny azo fijaliana Jesosy manafaka io, manafaka amin'ny lalàn'ny ota io, manafaka amin'ny oziny io, manafaka amin'ny fahafatesany io, manafaka amin'ny fahazaran-drasy io, manafaka amin'ny fahotany io. Rehefa mino ianao manaiky an'i Jesosy ianao amin'izao fotoana, tsy toriana aminao ny azo fijaliana Jesosy, fa toriana aminao ny fananam-bola, toriana aminao ny fananan-karena, toriana aminao ny fandehanana amina antokom-pivavahana sy ny fomba fanao maro isan-karazana izay tsy mitondra famonjena. Adino Jesosy, tsy lazaina Jesosy, tsy lazaina ny azo fijaliana. Fa raha mahametimety ny fiainana, lamindamina ny fiainana, dia hoe aloha tsy korotanina ny olona, aloha tsy tenitenenina, fa mba milamina ara ny fiainana. Fa raha milamina ny fiainanao, etriretinao amin'ny fiainana eto amin'izao tontolo izao, kanefa tsy vita fihavanana amin'Andriamanitra ianao raha tsy manao reharen'ny azo fijaliana Jesosy Kristy ianao, dia zava-poana izany drehetrarehetra izany. Inona ny soa azo ny olona raha ho azo ny ary izao tontolo izao kanefa ho very ny aina? Fitiavako anao ny ilazako anao an'izany e, ry namana, ray aman-dreny, zoky, zandry, avana rehetra, miomana iao na amin'Andriamanitra ao, ialao ny fahotana, ialao ny faharatsiana, ialao ny fombafomba mpivavahana, ialao ny fizahozahoana sy ny firehareana ny amin'ny tenanao mavita azy, sy ny amin'ny antokom-pivavahana, sy ny amin'ny pastera, sy ny amin'ny olombelona. Ialao zany, fa ny firehareana tahaka an'izany dia mahatonga any fahaverezana. Andriamanitra manohitra ny mpiavinavina fa manome fahasoavana ho amin'ny manetry tena. Ny rehareana dia ny azo fijaliana Jesosy rehareany. Misy miteny hoe hatramin'izay natinganako tary amin'ny fiangonana ry dia niova ny fiainako, hatramin'izay nandehanako tany amin'ny pastera zao dia nilamina ny fiainako, hatramin'izay nanaovako an'izao rehetrarehetra zao dia ohatra ny netinety ny fiainako, ary nahazo ny tisiri ahako, nahazo an'izao sy zao ahako. Iza ny reharehanao? Sao dia olombelona ny reharehanao? Sao dia trano fivavahana ny reharehanao? Sao dia ny fisainanao ny reharehanao? Sao dia ny fahalalanao ny reharehanao? Sao dia ny olombelona ny reharehanao? Sao dia malalalala olona ny reharehanao? Fa eo anatrehan'Andriamanitra tsisy zavatra diavin'Andriamanitra afa-tsy Jesosy ihany. Jesosy no reharehanao, azonao ny famonjena, anafaka anao amin'ny ota, lalàn'ny ota, lalàn'ny fahafatesana sy ny fahotana sy ny aretina. Anafaka anao amin'ny fahafatesana, anome anao fiainana mandrakizay, dia Jesosy irery ihany. Fa tsy olombelona ny torinay, tsy antokom-pivavahana ny torinay, fa Jesosy irery ihany. Miavahana amin'Andriamanitra ianao izay maheno ahy io. Fa atombotra ny andro, akaiky ny fotoana, efa ho avy Jesosy. Tsy hainao anie zavatra hitranga amin'ny fiainanao rehefa av eo e. Tsy tompony rehefa av eo ianao, averiko foana zany, ary rehefa mitory teny dia averiko ihany zany. Fa Jesosy ihany no mamonjy anao, Jesosy ihany no manavitra anao. Tsy fantatra ao zay zavatra mitranga, mampalahelo ianao rehefa mampalahelo ny zavatra mitranga rehefa mijery gazety ianao na manaraka vaovao, dia hitanao hoe tovolahy mbola voeritreriny accidenté amin'ny scooter eny an-dalana. Raha niala tany an-trano mihitsy tsy nieritreritra mihitsy hoe tsy hody intsony, mbola nieritreritra hoe mbola hita ny ray aman-dreny sy ny fianakaviany, nefa zay ny zavatra nitranga, maty teny ambony skotera teny ohatra. Tsy ohatra moa fa zay ny zavatra nisy, zay no vaovao. Mandeha eny amin'ny fiara eny, tsy hainao zay zavatra hitranga. Moa tafahomana ve ianao iaona amin'Andriamanitra ao? Tafahomana ve ianao tafiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra? Fa raha maty amin'ny fahotanao ianao, maty tsy niavana tamin'Andriamanitra ianao, dia fahoriana, fijaliana, fahoriana mandrakizay ny miantra aminao. Zay ny mahaandriamanitra marina an'Andriamanitra. So hiteny anao hoe Andriamanitra ny fitiavany, ka mandefitra izy, manaiky izay rehetrarehetra ataoko izy. Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra mamonjy, fa Andriamanitra dia Andriamanitra marina ihany koa. Andriamanitra manao amin'ny rariny. Ny marina tsy afaka homelohana amin'Andriamanitra, ary ny meloka tsy afaka homarinina amin'Andriamanitra. Zay azo adintso azadinoantsika. Mitentsika fa Andriamanitra, Andriamanitra fitiavana, eken'Andriamanitra mivavaka fa mba sady manota ihany, sady any amin'izao tontolo izao ihany, sady any amin'ny faratsiana ihany, sady amin'ny fijangajangana ihany, sady any kolokolo ihany, nefa sady miaso an'Andriamanitra ihany. Andriamanitra, Andriamanitra marina, tsy adinoantsika izay, akoatra ny mahaandriamanitra fitiavana azy, ary zay nafafin'ny olona ihany no jinjainy. Nafafy ny olona ihany no jinjainy, ary teny azonao famonjena izany teny izany. Mety hitenanao hoe masika loatra, mety hitenanao hoe miteny mafy loatra,
fa hoy ny tenin'andriamanitra hoe ezao ny fiantsonao fa aza tao malemy Isaia 58, ambarao amin'ny oloko ny fahadisony ity firenena ity manajay ambolo ny fanofony kosa lavitra, dia ny tenin'andriamanitra no mampiteny an'izany noho ny fitiavako anao. Fa ho safosafoana foana ve? Ho lampolampoana foana ve? Tsy ho tenenina ny fahamarinana fa ao anatin'ny fahafatesanao ianao, ao anatin'ny fitakao ianao, ao anatin'ny fahotanao ianao, dia ho faty ny fahotana, dia ho very. Fa ambara aminao ny fahamarinana, ialahanao amin'ny fahotana, ialahanao amin'ny faratsiana, atonga anao anatona an'i Jesosy ilay famonjena. Jesosy raha tonga teto amin'izao tontolo izao, dia Jesosy koa nampiasa ny fahefana izy. Raha mijery ianao amin'ny tenin'Andriamanitra, ao amin'ny filazantsara, rehefa niditra tao amin'ny tempolin'Andriamanitra Jesosy, hitany olona izay nivarotra ny voromailala, hitany olona nanakalo vola, hitany olona nanao zavatra maro tao amin'ny tempolin'Andriamanitra, dia avy Jesosy dia nakakaravasy ary niroahan'ny olona tao amin'ny tempoly satria nanao zavatra tsy fanao ao amin'ny tempolin'Andriamanitra. Ianao izao ny tempolin'ny fanamasina, tempolin'ny fanamasina ianao, ny fanamasina mitoetra ao anatinao raha nandray an'i Jesosy ianao. Zay manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba ho simban'Andriamanitra ihany koa izy. So simbanao amin'ny fisotroana, simbanao amin'ny fifohana, simbanao amin'ny fijangajangana, simbanao amin'ny zavatra maro ny tempolin'Andriamanitra dia ianao tsy trano fivavahana, tsy trano fiangonana. Aoka eritreritra ianao, aiza ho aiza no misy ianao. Fa izany ny fahefana nananan'i Jesosy. So mieritreritra ianao hoe Andriamanitra dia fitiavana dia amin'izao fotsiny, fa Jesosy nitsangana ary hoy Jesosy hoe ny firehetako ato anatiko saropiaro amin'ny tempoliko a, saropiaro Andriamanitra amin'ny fanahiny napetrany ao anatinao. Dia nitsangan'i Jesosy ary nandroaka ny olona tao amin'ny tempoly noho ny fahamarinan'Andriamanitra, noho ny fitiavany. Jesosy rehefa niteny tamin'ny fariseo dia hoy ihany koa Jesosy hoe loza anareo fariseo, mpanoradalàna sy fariseo, taralaky ny menarana. Mahatonga an'i Jesosy milaza an'izany dia miziriziry amin'ny fahotana ny olona, ao anatin'ny faratsiana ny olona ary tsy mety hiala, fa noho ny fitiavan'i Jesosy no anambarany an'izany. Mety miteny ianao masika, ny teny mavesatra, manindrona, fa hitondra fahasoavana ho anao izany. Ny alahelo araka n'Andriamanitra ozy izy dia mitondra fibebahana. Zany hoe mety hampalahelo anao vetivety, mety hanindrona anao vetivety, mety kapoka anao ny tenin'Andriamanitra, fa mitondra fiainana ho anao avy eo. Mitondra anao amin'ny fibebahana, ho amin'ny fatahorana an'Andriamanitra, ho amin'ny fitiavana an'i Jesosy. Ary avy eo anao manana ny fiainana mandrakizay. Toy izay ianao tsy tenenina ny faharatsianao, safosafona eo, lambolambona eo, ao anatin'ny fahotana tsy lazaina ny fahamarinana. Fa lazaina aminao ny fahamarinana, mialah amin'ny fahotana. Jesosy Kristy ny mamonjy, izay le azo fijaliana. Ninina mangeja anao, mamatotra anao, mampahory anao. Ary efa nataonao izao rehetrarehetra izao, nivonjenao ny fomba mpivavahana, nivonjenao ny antokom-pivavahana, nataonao ny asa maro ety ivelany, fa mbola voagezan'ny fahotana foana ianao, voagezan'ny faharatsiana foana ianao. Satria mbola tsy niona tamin'i Jesosy ianao, fa niona tamin'ny olombelona, niona tamin'ny antokom-pivavahana, niona tamin'ny fombafombam-pivavahana, nanome vola olona, nanome volana mpanompon'Andriamanitra, fa tsy nanome ny fonao an'i Jesosy, tsy nanolo tena ho an'i Jesosy, ary tsy nandray ny azo fijaliana. Horeharehanao fa amin'ity anio ity, avelao izany rehetrarehetra izany. Nisy olona tao amin'ny filazantsara atao hoe nandany ny fanahiny any rehetra izy, hazona fanasitranana fa tsy sitrana izy. Ianao koa mety efa nandany an'izao rehetrarehetra izao, nandany fotoana, nandany vola, nandany arena, nandany andro, fa mbola ao anatin'ny alahelo, mbola ao anatin'ny fahoriana, mbola ao anatin'ny fijaliana, mbola anatin'ny fahafatesana. Amin'ity anio ity atoroko anao, Jesosy Kristy voaompy teo amin'ny azo fijaliana. Ny azo fijaliana Jesosy manafaka anao io, mitondra fiainana ho anao io. Tsarovy fa voaompy miaraka amin'i Kristy amin'ny azo fijaliana ianao. Ary tsy ianao tsoa ny velona fa Kristy ny velona ao anatinao. Kristy Jesosy mpamonjy anao, lasa olom-baovao ianao amin'i Jesosy, lasa ny zavatra taloha rehefa manaiky ny an'i Jesosy ianao. Miala amin'ny ratsy fanao, miala amin'ny ratsy fanao ary tonga olona vaovao amin'i Jesosy. Casier judiciaire vaovao ny aminao, taratasy vaovao ny aminao, soratan'Andriamanitra vaovao, tantaranao sy Jesosy Kristy, lasa ny zavatra taloha rehetra. Fa raha tsy miavana amin'Andriamanitra ianao dia fahafatesana ny tambin'ny ota. Fa raha manaiky an'i Jesosy ianao dia fiainana mandrakizay ny ao amin'i Jesosy. Iza ny reharehanao? Fa raha mbola olombelona ny reharehanao, raha mbola fisainana sy fahaizana ny reharehanao, raha rena ny reharehanao, raha vady aman-janaka ny reharehanao, raha atokom-pivavahana sy ny fombafomba ny reharehanao, dia mitondra anao amin'ny fahaverezana izany. Fa raha Jesosy ny reharehanao, ny azo fijaliana Jesosy Kristy nanafaka anao amin'ny fahotana, amin'ny fahafatesana, amin'ny oziny, manafaka anao
irearehanao, anekenao an'i Jesosy, miaina amin'ny fifaliana ianao, miaina amin'ny fiadanana ianao, miaina amin'ny famelan-keloka ianao, miaina amin'ny fatahorana an'Andriamanitra ianao, miaina amin'ny fahafahana tsy voagezan'ny ota intsony ianao, fa lasa tian'Andriamanitra, manompo an'Andriamanitra, halanao ny fahotana, halanao ny fanaorasy rehetrarehetra, halanao izao tontolo izao, ka Jesosy no tianao. Dia izay no ahatonga anao ho tafakatra. Izay ny fiomanana aminao indray, fiomanana ho anao indray amin'ity androany ity, miomana ianao amin'i Jesosy. Tianao Jesosy, ekeo izy ny azo fijaliana. Ho azy rery ny voninahitra. Amen.